Fa angaha mbola tsy masaka foana ny sakafo? Zia aloha sotroina anaka a! Saika ohatran'ny tsy havoan'ity jus ity a! Ny ahy izany papaina ohatran'ny tiako sotroina. Sizo! Sisa! Mba hitondra kely jus papay aloha izaho azafady a! Fa jus inona ity? Tsy Fresh io e, tsara kely mangatsiatsiaka dia haiko izay. Fa tsy inona re zany ry lanitra ô! Inona izany masirasira ao anatin'izy io izany? Fona re tompoko fa mifamadika ny sira sy ny siramamy. Mifamadika ahoana e? Sira sy ny siramamy inona no hifamadika fa zany ve tsy efa lelo mihitsy ny atao ato anatin'ity jus ity? Mahatsiravina. Zao dia zao dia ahorony eto ndry dia lasa ndry mandeha any tsy mila an'ity intsony an. F'efa mpamosavy mihitsy. Foana anie madama fa ny zanako anie mbola kely dia ho aiza ary ny an'i mianatra. Mitsangana teo. Lasa, lasa mandeha any, lasa, lasa hoa mandeha, lasa. Aza atao an'izany re izy fa mba mifona re izy dia mba tsy maintsy mba misy fampitandremana nefa aza atao an'io izy e. Fa inona koa ny anao? Toa miaro aro be koa ianao izany? Olona efa amisavy ve dia mbola tazotazomina aty any? Sa ianao mihitsy no maniraka anazy hoe amisavio? Raha ve te hanao an'izany? Asa. Mandrosoa tompoko. Mipetrapetraha re Ramatoa Raboto. Aa tsy hipetraka fa zao, ela no nandeferako taminao, fa hatrany am-bolana ve ny tsy voalohanao, tena mba io fivelomako fa ahoana ny hevitrareo e? Antony hofantranonao re izay tompoko fa andraso aloha mba ho vita re zaitra fa mbola hamita zaitra dia aterinay ny hofantranonao. Aa zay tantaraina ny fahorianareo ny ahy raha tsy zakako fa zao rehefa tsy mahita vahaolana ianao a mandeha any eto ny atanao dia dia tafa trano hafa any fa omeko olona hafa ny trano. Ramatoa Raboto ô! Na dia izy dara anie zao tsy mianatra fa tsy voaloa ny écolage-ny e! Ny hankohaninay koa ato mbola tsy misy fa mbola miandry an'ireo zaitra ireo dia izay ny crise-ko hanaovako an'ireo fa Aa tsy mahalala an'izany ary aho fa zao ary efa tsy vita izy da zarazarao amin'ny fianakaviana any. Zay. Misy resaka kely tiako atao aminareo mianadahy fa tena tsy ohatr'izany mihitsy ny aiko hatramin'izay fa androany aho tena hitako mihitsy hoe tena reraka e. Ny aina tsy mifametra dia hanafatrafatra anareo mianadahy. Mifankatia fa tsara izany zanako izany. Ary aza miala amin'Andriamanitra mihitsy fa na manankarena na mahantra dia zava-poana sy tsinontsinona ireny fa mandalo ny fiainana eto an-tany fa eo anatrehan'Andriamanitra ihany no mahatsara antsika dia mivavaha foana nareo mianadahy. Fa maninona koa neny no manavatravatra ohatr'izany e? Ah, ohatran'ny tena marary be ny lohako any, ohatran'ny tsy azoko mihitsy ny aiko e. Humm, tena aleo angamba neny aloha entina any an-trano mitsotsotra fa sady azon'ny setroka eto koa dia izany angamba no mamparary ny lohan'i neny. Hitako, ndao ry hasina bakeo. Ary maninona moa se raha mba mangataka siramamy kely any amin-dry Rasoa aloha dia za andeha hitondra azy any an-trano mba hanaovana dite ho an'azy e. Humm, za raha vao omaly ny taniko. Vao mahalala menatr'olona ihany nge za ry asa. Ka zao e, andao aloha bataina ho any am-pandriana izy fa sao dia maninomaninona eto koa ka. Aleo izaho any hitondra anazy any dia ndany se mba mangataka siramamy any aloha. Efa misy rano mafana ihany io. Eny ary. Zay a! Ndao ry Neny a! Ndao aloha any an-trano fa jereko ianao reraka ohatran'ny inona. Fonja! Fonja! Papa marary neny. Mahereza ry izy mianadahy. Zao ry Ngarandria, atao aiza zao reto zanaka anabavinao reto? Ka io mihitsy zao anie mahavaky ny lohako e. Tsy hitako mihitsy ity izay ho atao. Aza ariana ny ankizy Randria, any aminao zao no tena mety hipetrahany. Eny e, tsy mandà an'izany anefa fantatrareo anie le vadiko e. Hitanareo fa dia zao zao afa-baraka mihitsy, tsy tonga nandevona akory izy mianaka. Zao e, amin'ny maha mpiara-mivavaka dia izay mitondra am-bavaka, fa ianao mba reseo lahatra ramatoa vadinao. Midiro nareo dahy aoriana ao ary e. Aoriana ao nareo dahy. Andriamanitra ô! Fa izy ireto? Fa ao izao ry papa, tsy nifanarahana mihitsy kosa izao a! Ka reo anie zanak'anabaviko, cousin-nao sy cousine-nao reo e! Cousin cousine inona? Tsy mahalala an'ireo izany aho. Tena tonga dia afa-baraka mihitsy ny tokantranoko hitondranao an'izao fatina quatre mi mailo velona izao. Tsy manaiky an'izao mihitsy aho ry papa, zao dia zao dia roaso any ireo. Aza atao an'izany izy fa pasitera anie no niangavy anay e. Fa angaha ato tranon'ny pasitera moa? Sady izao koa no ataovy ao anatin'ny lohanao a! Tsy crèche akory ity tokantranoko ity a! Ka hitondratondranao an'izao kamboty tsy fanta-piaviana rehetrarehetra izao. Calme fotsiny aloha nareo mianaka e! Petrapetraha daholo aloha e! Petrapetraha. Calme fotsiny. Ary maninona raha raisina dia atao mpiasa e! Eny e! Rehefa nandinika tokoa izay, mba ho aiza tokoa moa ireto izy mianadahy vadiko boribory ireto e! Sady. Hitako hoe mba ao anatin'ny fianakaviana ihany izany izy ireto ka dia tsy maninona fa raisinay an-tanan-droa e. Eh dia faly aho anie izany fa dia nanaiky anao vady malalako fa dia zao aloha e, alamino tsara eo ny resaka fa alao aloha hanao douche kely aho fa dia ohatran'ny reradreraka koa aho izany e. Ka zao no izy ry izy mianadahy a. Iza avy moa ny anaranareo dahy reto e? Vonjy tompoko dia Hasina. Vonjy sy Hasina? Dia nareo reto ve mba efa nianatra? Za nanala bac amin'ity moa izy nanala BEPC. Humm mazava be izany. Ianao an nanala bac, mazava ho azy fa ianao izany hono aloha no fianarana satria ianao no efa mba ambonimbony fa ndry kosa ry Hasina an! Mba mianatra mikarakara tokantrano e! Ilaina izany amin'ny tena hoe vehivavy, manasa lamba, mampirin-trano, manasa vilia. Izany no ampianarina an-dry. Mba misy ho entin-dry rehefa any aoriana any ka any amin'ny tokantrano. Sa ahoana hozy nareo mianadahy? Ka iny hoe mahay be any am-pianarana ry ity e! Ha! Efa manomboka mibaikobaiko sady e! Tadidio tsara a! Manomboka izao fa izay mianaka ny tompon'ity tokantrano ity, n'inon'inona lazainay eto, mpanatanteraka no asanareo, ary izao tsara koa ny hafatra farako a! Tandremo sao manontany ny dadatoanareo fa hoe izy no tsy nety nampianatra fa izay no tsy te hianatra intsony hoe, mazava? Sady tsy mila mibaikobaiko koa rehefa ato anatin'ny tokantranonay. Rehefa tsy izany dia raofy ny entan-kely dia mivoaka amin'io varavarana io malalaka be io. Bonjour Mé. Bonjour Monsieur Randria. Aïe! Aza atao an'izany monsieur Randria izany fa rehefa tsy kesy anao dia ataovy hoe Randria fotsiny. Bonjour Randria fotsiny ary e! Sa Randria chérie no tianao? Hay izay lesy no tena tiako a! Dia izao an, farafaharany lesy ny asan'lah dia any an'ilay fotoana mahazatra ihany tsika e. Hey. Dia ity lesy ataon'lah frais a. Merci. Zay fa any aho miandry a. À tout à l'heure. Merci. Mbola be tsy ho raisiko. Raha hariva mbola aiza ny hanaovako azy. an'ilay lamaody amin'izao fotoana ireny ve kia ao? Misy ato ka. Jery nga ndry. Hay, ndray akia za mba hijery kely. Reo. Ary milay be daholo izy izany a. Jery ndry. Raha za zao mahazo an'ity a. Tsara? Hay, tiako tiako be ity raha ity. Ary ity nga tsy tian-dry? Aa, tsara koa io. Jereo ndry ity ohatran'ny slim kely ity. Milay be daholo. Ary inona akia izany mahavariana anareo ato izany e? Ah, ohatran'ny mijerijery lamaody ato izay ry maman. Izany? Toa laozanareo roa mijery lamaody fotsiny ihany tokoa izany. Fa zao akia ry Jenny a, rehefa eo ihany ry a, mba manararaota akia mijery an'ilay vazaha mitady vady ireny fa ny ahy zao izany mihitsy no tena mba tiako ho vinantolahiko. Marina mihitsy izany ry maman Jenny a! Sady za koa anie mahafantatra olona mi-organiser rencontre raha ohatra ka hoe mety mba mi-interesser anareo e! Izany? Uhum. Fa vola be aloha no ilaina vao manaiky zareo a! Tsy olana akia izany a! Na ohatrinona tadiavina na ohatrinona fa zao fotsiny a, ataovy ihany izay mety. Andraso ary fa ho teneniko ry zareo e! Fa le izy aloha zavatra tsy azo tenitenenina amin'iza n'iza. Alefaso akia fa vonona amin'izany aho. Fa mba ataovy an'le beau gosse kosa aloha na dia izany aza. Sao dia antitra be ve? Hain-dry Bianca. Humm, izany kosa ve a! Sao dia vazaha lany mofo avy any no entin-dry ho an-janako? Sao dia efa ohatry ny dadabe an! Raha ohatry ny dadabe kosa aloha ve tsy ry maman kosa ve no sahaza an'izany? Andray kosa akia! Hasina a! Hasina ô! Ahoana tompoko? Mba hitondray jus any izay haingankaingana sotroinay. Fa iza koa izany Soalava vaovao izany e? Sipa avy any betsaka akia ireny raha tsy fantatry ny olona. Tsy tandrehana izy, tsy mahalala fomba mihitsy, tsy mandondona akory miditra ato amin'ny chambre. Ohatry ny hoe fianakavian-dry papa anay io nefa ohatry ny tsy alehany mihitsy kia. Dre! Ary inona ity nentiny avy any? Fa inona ity? Jus ange no nasiana nalain-dry e! Fa mitsetsina inona ny sofina? Lasa haingankaingana miverina maka jus. Azafady Nenitoa fa adino. Mampieritreritra tsara kosa i glace iny ko. Ary mba madio indray izany tômôbilina izany androany an! Tsy maintsy karakaraina ny fiaranao patron. Olo ty e! Aiza ity le famery le vola omaly e? Tsy vola kely iny ve patron dia. Vola kely inona ko nga lahy mahavita ariary? Tsy manana aho raha fa sur amin'ny compte manaraka e. Hay! Dia ahoana tokoa le resaka nataontsika sy ialahy iny? Ino fa milamina? Ah, efa milamina amin'iny fa ahoana aloha fijerinao an'ilay nentiko tamin'iny? Tsia! Elah lesy soara be fa mba nisy sipa kely ireny lesy fa vola misy a! Sady mba nisy akama niresaka fa tandremo fotsiny fa mineur misy manara-maso be dia be a! Tsia! Tsisy raha elah lesy zany fa vola misy ny aina matanjaka. Ty aloha vola lah dia aleo handeha fa tsy. Merci patron. Tsara fanahy aminy loatra nareo dia araraotiny e. Fa dreseo anie e. Fa miova iny. Jereo kiko zay mbola tsy tonga ihany nefa dia jus anaty frigidaire nasiana alay. Tara loatra. Efa tsy mangetaheta intsony zay. Lasa mandeha miverina dia soloy iny. Siphon indray alaina ho entina mankaty. Ary haingankaingana! Aleo ampiasaina mihitsy indray aloha ny lamosina. Io tsa vavy be tsisy ilaivana azy mihitsy. Tena mandreraka mihitsy. Kivy aho. Mankaleo be. Tena marina e. Aleo dressena atao milay tsara mihitsy aloha. Haingankaingana! Miondrika kosehiny ny kiraroko. Ataovy mangirana tsara io a! Ny ilany indray. Ary miondrika tsara. Ary aty indray izao, aty indray izao. Atao tsara ny kiraroko. Ohatry ny olona tapa-bala. Ataovy ambany tsara. Ataovy mangirana tsara e! Ilany indray izao. Taino mba ataoko pongla kely dia mba esory ity botiko ity dia tapaho ny hoatongotro. Fa izao olona rehetra rehetra izao kosa ve dia mba haniraka anà daholo e? Ary toa miala trano mamalivaly sahady ity izy fa izy ndry no mamalivaly. Raha izao no mitohy a! Dia varavarana izorana. Efa mba hanaovana famindram-po tony mipetraka ato amin'ity trano ity mbola izy indray no be famaliana zao ohatran'ireny ireny. Ary lasa aloha ilay coupe-ongle e, toa mihanahana fotsiny ndry. E! Avilo ndry aty. F'inona izany nataondry ao? Avy nanadio lavarangana sy tohatra tatsy aho dia saika hoe handeha hiantsena. Aa! Tsy mahazo mandeha miantsena izany. Manao didy antso mangala teto fotsiny any. Fandana hivereno fafao ny lavarangana sy ny tohatra. Haingakaingana. Ary tsy mila mivezivezy eo mihaino resaka eo a! Soit une fonction f de x. Prenez une feuille. Mifanaraka ary tsika dimy minitra. Raha misy mahay a, makeny amin'ny tableau a, dia tsy manao interro tsika. Fa raha tsisy mahay dia tsy maintsy mandray feuille ihany. Mangina. Tsy misy? Bebe. Mampiseho milay koa kely vonjivonjinareo iny. Vonjivonjinay taiza koa ndry. Ça passe. Tena fava lesy ialahy vonjy e. Za lesy mba ampianarina mathématique io fa tsy mahay mihitsy e. Hay rehefa ampianariko ialahy rehefa manana fotoana. Hay misaotra lesy e. Misaotra ialahy nga tonga dia hody zao? Hay alaiko bus eo ambany eo. Hay ok ary. Ody Vonjy a! Teneno ny dadabe sy neninay hoe mbola lalina vao mody. Ataovy hoe nianatra any amin'ny namany hoe. Fa ahoana indray izany e? F'inona no idiran'ity amin'izany e? Ahoana Rabe? Madama, tonga ato ilay banderole mpianariko entana indray dia inona no anaovana azy? Tandremonao mampidipiditra trano an'ireo a! Gangs ireo! Sao dia tsika indray no vadiany eo fa zao an, hitanao le saison an-jaridaina ao? Eeh, ampandrosoy izy fa ho avy aho hamonjy azy eo. Ah, izy mitsam a! Ahoana? Salama? Manao mandeha? Ny aminareo? Manao fandeha? Zany ny entana e. Iza ny entana? Zany ny entana. Oh, zany efa zany kely io. Sady naka an'ireny ange ry ramama ny risque be mihitsy a. Zany a! Ato zao tsy misy vola fa tonga dia seky ny ameko anareo mitsam dia efa lasa nareo mitsam Sao dia sa seky ahoana? tsy misy vola indray zany ramama Ny iray ato kosa ve rangamba no entiko an'ity an'ity ato izay ramama Zay zay. indray ialahy a. Ve rangamba ameko anazy le anankiray ato fa tsy. Aiza le anona ramama fa ampiriminao ato daholo misy omeko an'ny vazanakareo anie. Efa misy anankiray mihitsy ty kosa rangahy mety anazy ty sa ahoana Thierry? Andeha mifetsifetsy eo lesy fa tonga de kendaiko daholo ty seko ty a. Tonga de ao tsara. Fa zao aloha e. Ah. Inoanareo rahalahy tsara mahita bizina vaovao indray aho. Inona indray izany? Hitanareo ireny le grossiste le avy mody ireny? Ireny no arahana amin'ny tranony. Rehefa tonga ny amin'ny alina amin'izay, tonga dia banahana any fa ireny mitondra vola mody daholo ireny. Aza matahotra ianao ramamany a. Ketrika mihitsy. Zanaky ny tena mangotraka ny aty oa tsy matahotra amin'ny mangoro-bitsika matokisa. Lazao ramama a. Mafimafy anie io asanay io e. Tsika anie tsy maikamaika. Fa zao kosa aloha a, tenerana tsara a, sao dia hoe tratra amiko mitonatonana aty fa tonga dia lafo. Aza Sady zao matahotra ianao a, ramamany. ireny basy ireny a efa nideclarena hivery daholo, sao dia miadaladala eo fa Aza zay a. matahotra zay ramamany e. Tsira e, tsira rangaha fa ohatran'ny taraiky be e. Dia ty mbola adalana adalam-bavy tsy. Tsy adala zavatra efa tsy. Mbola angamba ateriko kely raha. Zay fa miandry an'lah any am-bavahady aho. Zay ianao zay. Hono akia, efa vitan-dry ve ilay tahan'ilay karama mpiasa? Ie, efa presque vitavitako daholo aloha izy rehetra rehetra e. Yes, efa kely sisa izany dia mandray karama e? Ie, sady za akia izany maika be misy zavatra tsy maintsy vidiako be dia be mihitsy. Za koa ary. Ndry nga mbola tsy handeha hody? Hum, mbola mbola miandry an'i directeur aho vetivety. Hum, directeur. Ndriky, nasisika. Za nga manina ndry e, mba miteny fotsiny e. Hum, ouais, ianareo. Tokony handeha amin'ny firy kay izao? Efa lera e. Dia handeha aho izany. Ndeha akia za ka. Io ndry izy directeur. Bye bye. Azafady ry Nenitoa fa ohatran'ny tsy nampoiziko mihitsy ireny zavatra nataonareo teo ireny. Zavatra inona? Fa inona no nataonay teo? Mba manao ny adidiko ihany aho Nenitoa fa tsy sitrapon'Andriamanitra ireny e. Tsy sitrapon'Andriamanitra amin'ny ahoana fa sitrapon'iza? Ary izao tsara ny tadidio a! Tsy mihinan-kanina ndry a! Raha tsy ireny bizina ireny. Ampidiro tsara ato anatin'ity lohan-dry ity izany. Ka ahoana? Hihinana sa tsy hihinana? Eny e, ka mba miteny ihany anie Nenitoa fa sao dia hanadino anah zany indray andro any. Iza koa ny handadina an'izany eo e? Dia ndry fahatahorana an'izany fanadinana izany no mahatonga azy saingy miterendry foana amin'izany fivavahana izany. Jereo ity izy antitra be tsy. Sady mandreraka mihitsy mianatra mihainohaino resaka tsy azoko mihitsy. Ary lasa mandeha sao dia tafiko ny tamaina ataoko. Yeah. Ha. Allez, on fait X. Reviens dans un style différent. Hein. No limite. Yeah. Le boîte ange ohatry ny efa mahakamo be, tsy aleo indray ve mbo revy hafa indray ry zareo? Sa ahoana ozy izy? Fa zao kosa aloha plus plus fa tsy za foana kosa ny hiantoka eo e. Tsy mety zany Geneva, za aloha androany tena tapaka be aho, tsy tena marina zany, aleo androany aho no manaraka. Ah, ny aty aminah aloha juste à la chance e, za zany efa afaka manao plus ihany fa juste à la chance ny aty. Zany ary aloha ny gros lot e. Oay lety. Fa ahoana io lety? Sao dia mba hampisaringotra anay kosa aloha izao ry Jenny a! E marina aloha sao dia hoe mibandy nidoboka ary Anananarivo zay mbola tsy nahita fiainana. Ohatry ny fanaoko isan'andro ihany io. Savasava ny akanjon-dRabainay nakiaka goûter. Kay tonga dia jackpot be ny hitako tao. Hitako ny fika ka. Angalantsika io an, dia asiantsika kely ao anaty entan'le solafanareo ireny. Dia rehefa miteny dadanareo dia teneno hoe tsy nahita an'izany aho e. Dia eo ndry miteny hoe tairo ny akisava. Mety. Ndry tiako aloha grave mihitsy e. Tena mety an-dry ty. Ka za koa neky izaho mihitsy e. Zany an. Afaka miditra. Midirako. Inona no atao lahy ato? Mianatra? Zara raha mba misy fotoana kely ange ry Hasina e! Dia tena tsisy fitsaharana mihitsy ve izy ity e? Tsy hitanao angaha ity examen efa manomboka manakaiky manakaiky foana ity? Fa maninona ry mitomany? Angaha tena ampijalian'i Nenitoa mihitsy angaha ndry? Tena mijaly ary Vonjy a! Izany ve? tsy nampoiziko mihitsy hoe nenitoa ny hampijaly an-dry izany. Ny raharaha tena mila tsy ho tsy ho vitako. Reraka aho, za tsy misakafo. Amin'ny dimy maraina aho dia efa mifoha an. Amin'ny 11 alina vao matory. Izany foana ny iainako isan'andro. Dia hoe anefa tsika ry Hasina. Tsy tokony izy atao. Fa mba nieritreritra hiala ato ihany aho fa eto kirindrina eny an-dalambe ve ndry? Ndry vehivavy kely io ve dia hahazaka an'izany? Za anie mety mahazaka tsy fantatro mety hoe mibatabata entana ohatr'izany e. Tena tsy hitako ry aza. Tena raha ny safidiko ry Vonjy e, aleoko miala ato dia mirenireny eny izay hijaly ato. Tena Azoko atao angamba ny hoe hivavaka tsika. Za angaha mino fa mahay zavatra rehetra Andriamanitra. Za mino fa Andriamanitry ny kamboty sy ny mpitondra tena io ry Hasina. Ndao hivavaka tsika dia hivavaka ho an'i Nenitoa. Ndao ary e. Andriamanitra mahery a, mahay zavatra rehetra e, tompon'ny fahefana rehetra. Mba jereo ny fiainanay Jesosy, indrindra fa ity zandry malalako ity. Amin'izay fitsapana Jesosy itondranao anay, ataovy mahazaka izy. Ataovy mahazaka izy Jesosy. Nenitoa anay Jesosy a. Mba jereo izy. Ovay ny fo maty ny Tompo mba ho fo nofo. Vonjeo ny fanahiny Jesosy. Misaotra indrindra. Amen. Fa mahereza. Misaotra betsaka Vonjy a. Mianara tsara. Oay, jerendry. Ity tsara be a. Iza ny ataonareo? Tsara. Tena izy a. Surtout miaraka amin'ny slim zao dia ohatran'ny tsara. Iny kosa ve ki tsy fohy loatra? Sady za manambady vazaha zany ne kala mila manao sexy sexy e. Zany mihitsy ka. Fa inona izao ohatrinona e? 225 miaraka izy roa. Dia ahoana akia? Tonga dia hoe Za no miteny zany? Tonga dia anao ngamba no. Tonga dia atao? Ohatrina moa izy ity? 225. Fa ahoana ho vidiana ho anao? Afaka manao essai nareo a. Ok izao manao Jenny a. Za ange manana be dia be ny an-trano e. Hay izy ndry kosa ve ki dia hiaraka aminay fotsiny aty dia tsy mba nahazo na dia anankiray ary fa aoka vidiana ho an-dreny e. Jenny ô! Jenny a! Oui papa. Aiza ianao fa valo ny bac e! Zany? Hein, firy numéro anao? Jereo kely ao e! Io afaka. Sady mention très bien. Aleo moroa kely za zanako. Tsy nandiso fanantenana mihitsy kosa Tena sambatra. Ty. Ohatran'ny manofy e, dada. Tena mahafinaritra anakay. Mahafinaritra tena. Faly be daholo. Zany hafaliako zany. F'inona izany korana be anareo mianaka ato izany e? Ity izao ny vaovao e, io. Hay. Andrianantenaina Jenny. Mention très. Afaka be ny zanako. Fa hoe afaka. Papain sy ny fanampiana. Tena be koa izy zany. Hay, tena faly be mihitsy aho. Fa inona no nampidera ho an-dry e? Inona be? Quadre iny a! Sady be tokoa manao vacances koa. Tsy problème am papa zany, tonga de vidiana fa enao ary mianatra tsara, hendry tsara, tena vidian'i papa zany. Ndrina! Ô Ndrina! Fa inona indray e? Manaiky kely aho sela fanina be mihitsy aho tsy tafakatra amin'ity tohatra ity a. Eh enao adalàna no andehanana any any fahavirana io. Sa manao an'izany sela. Haingana maniorina rangahy maika a. Efa tsy en forme mihitsy anie. Ary ato aty ty e. Ndry! Afaka manjombonjombo ity izy. Fa ahoana? Tena tsy afaka. An? Zay mihitsy le efa nampoiziko. Mahereza ry se a! Ataovy samy valala main'andro se fa tsy azo androany a, azo rahampitso. Indray mandeha koa ve ny manta vary dia andefin-tsotro be e? Maninona tsara hoe e? Avereno kely hoe ny teninao. Zany hoa, indray mandeha ve ny manta vary dia andefin-tsotro be e? Milevina ny sotrobe! Tsy manaiky an'izany aho! Za tsy mila olona mpiatsara velatsihy, milaza mivavaka mivavaka nefa tsy hita ze eo! Mivavaka ve dia tsy ho afaka e! Sady ahoana tsara koa moa ny teny nifanarahantsika tamin'ny nanaovana nanomboka nipetraka tato? Avereno kely hoe. Dia tsy maintsy afaka amin'ity taona ity tompoko. Hay, ka ahoana? Afaka sa tsy afaka? Sady izao no teneniko an! Lasa mandeha! Tony akanjo novidian'ny volanay tony an, tonga dia mijanona daholo. Mandany vola mamono anaka fotsiny, tsy hitako izay ilavana azy. Andray kosa e! Ho aiza kosa ary izy? Vadiko boribory izy tsisy havany tsony e! Tss! Tsy raharahako izany. Vita ny adidiko. Ary za aloha toa tsy asianareo resaka akory e! Resaka tsisy dikany izany no mampifamaly anareo, mba fetiko androany dia tsisy resaka mihitsy. Marina izany anaka. Ndao tsika ho any amin'ny restaurant. Fitavasana mihitsy izao no tokony zavatra tenenin'i Dada. Dia izao ramatoa a! Alao le ambina saucisse eo an'izy dahy. Draidraidraidraidraidray. Tsy azo kitikitihana ny saucisse fumée-ko a! Ao mbola misy ambina pango ao an-dakozia ao. Io asivo asiany sira. Sitranay mba mampitombotombo ny taviny. Azonao tsara izay e! Andray kosa e! Sao dia tsy mety izany? Ny alikanao ary anie tsy omenao varin'ampango fa hoe mahadoto azy dia olombelona indray ve no omenao an'izany e? Aiza an'iza ny alikako? Chut! Ndao dada andeha dia izay fikany eo fikany ka! Chut! Zaka. Izy indrindra an. Ahoana lesy e? Efa vonona ve le chambre le hidiran'le vazaha sy le sipa kely? Efa points efa milamina daholo ny amin'iny fa. Ahoana ny any aminao any? Ah, tsy taitra ianao fa efa mipetrapetraka tsara ny aty ka. Hay. Dia ahoana dia ahoana ny fandehan'ny asa zao? Ny tany an'ilay sipa aloha efa azoko daholo fa ahoana ny tany an'ilay vazaha tany? Rehefa avy izy vao miteny ahy dia. Raha ohatra hoe mety dia aleo samy mikepoka ny azony e. Tairo arany e. Tsy koa zay? Hay, mety izany. Dia asovy maka lakile eto amiko fa tsy mahazo lakile fa tsy ampy fotoana e. Eny arany e, any an'ilay mahazatra ihany izany e. An'ilay mahazatra. Ok, bien sûr. Bonjour. Bonjour. Ianao angaha ilay nalefa any? Ie, za aiza ilay vazaha? Fa foana ilay vazaha fa ity ny clé, chambre huit. Dia manaova beauté milay tsara. Tsy fa talentantsika io e. Tsy taitra ianao. Izay ary e. Lina a! Lina a! Inona e? Maikona raha kely angesy a! Fa inona foana koa ary ty antsoantsonareo ty e? Iny le ranonareo rabainina dia aza manelingelina fa ny olona mbola mijery film. Marary anie lesy ry ndry e. Ka raha marary ataoko ahoana? Mba ampio lamba kely aho lesy fa tsy mety mahazo hafanana mihitsy aho. Vao miala aina koa angamba izany. Dia matesany amin'izay koa rangaha fa ny olona manelingelina ohatry ny inona ireo ny olona efa maika handova. Inona lesy izany angonongonona an'lah izany ry ndry a? Hum, avo any orana dia tsy. Zay rangaha fa aza mifanakitaba intsony e! Ny olona hijery film zao aza elingelenina. Zay aloha rangaha fa mbola maika be aho fa raha alina dia tongava any any am birao rahariva. Zay e. Ah, le kala. Monsieur Randria. Eh, ahoana? Salama. Milamina le coach? Efa milamina, milamina. Ay! Ah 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 ah, ny ahy samy bandy aloha apetraho fa Oay! Aza matahotra ianao. Zavatra ratsy. Mbola tanora kely? Ay, fe sipa kely aho fa zay ve ary mbola namitaka anareo Ataoko milay tsara anie raha vao tena ohatr'izay e. Sao dia tsy milamina aloha fa izay Ohatray. nifanarahana dia nifanarahana. Ao tsara. Ao tsara a. Ok. Dia izao, raha manontany izy, vazaha ny anarako hoe dia ao amin'ny chambre huit. Zay sady ianao ohatran'ny vazaha Ao tsara. ianao, ok? Ay, Ok, eny monsieur ary aloha e. Randria. Fa maninona aty ianao? Fa papa koa manao inona aty? Tsy vanona, gadraiko ialahy.